mivavaka amin'ny andro farany. Faly miarabantsika rehetra indray amin'izao famaranana ny sabata izao. Mino fa nanao fanandramana manokana isika vehivavy ny ankohonantsika ihany koa tamin'izay hoe fiarahana tao anatin'ny vavaka manokana ny vehivavy izay. Koa androany dia amaranantsika ity herinandro izay niarahantsika teto ity dia aoka ho azonao antoka fa ny vavaka dia familana an'Andriamanitra anambarany drafiny eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao. Koa andehary isika ndao hiaraka hivavaka isika. Jesosy malalo misaotra anao satria nandritra ity herinandro ity izay dia tena nahatsapa fa rehefa samy manao fanandramana miaraka aminao izahay amin'ny zavatra rehetra ao amin'ny fiainanay dia ianao ihany koa efa miandry anay. Te aneo ny voninahitra ao amin'ny fiainanay fa izahay no mbola misalasala, izahay no mbola be programa ny tenanay manokana fa tsy miantsampy any amin'ilay vahaolana maharitra. Koa amin'ity androandroany ity ary dia ampafantaro anay ny sitraponao amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ary matoky sy mino izahay fa iseho amin'ny fiainan'ny vehivavy, iseho amin'ny tokantranonay tsirairay avy ny voninahitrao satria hanapa-kevitra izahay hanao fanandramana manokana amin'ny firaisana aminao. Tonoina saingatana amin'i Jesosy Kristy samy mivavaka izany. Amen. Ny tantaran'ny fitarihan'i Josua tao ireny fampitana ny renirano Jordana dia manohy mampianatra antsika momba ny vavaka hatrany. Ary rehefa niditra faritry ny tany Kanana zareo tamin'izay fotoana izay dia namakivaky teo anelanelan'ny rano misasaka roa tahaka n'ilay efa niainany tamin'ny niaraka tamin'i Mosesy. Dia tsy nahafantatra firy momba ny ady izy ireo fa izao natoky kosa izy. Natoky kosa izy fa Andriamanitra dia omba azy ireo. Zavatra niseho rehefa nanoloana anazy Kanana nefany dia nisy olona ngeza be hitany tao, mpiady mahery. Ary jereny ilay toerana fa tena vonona hiaro azy, miaro an'ilay miaramila sy ny tanàna zany. Manao ny manana fiediana maro isan-karazany ilay tanàna, ny soavaly zareo dia efa vonona hiady. Be dia zany sary hitan'ireto zanak'Israely ireto. Milaza nefa ny ao amin'ny Deutéronomie 7 manasa anao hijery ny voalaza. Deutéronomie 7:1. Deutéronomie 7:1 hoe lehibe sy mimanda manakatra ny lanitra ny tanànan'ireo Kananita. Natao hampitahotra izay rehetra mitady hiditra ankeriny izany ny zavatra izany. Izany trano mimanda miezinezina izany. Dia ny ray tetika ny foko Kananita rehetrarehetra isan-karazany tao izany hoe tsy maintsy ray resintsika ireo Hebreo ireo izay mikasa amin'ny fomba mazava hoe tsy maintsy azonay ny tany Kanana. Nila fanampiana manokana i Josua ary fantany tsara ny toerana ahitana an'izany fanampiana izany. Niala tao an-tombo izy, nanatona ny tombo izy tamin'ny vavaka manokana. Tampoka teo dia niseho teo anatrehan'i Josua ny mpiady mahery. Ilay mpiady mahery sady lava ny ranjanana
nitondra fehdiana ary nanana fahefana. Taitry Josoa tamin'izay fotoan'izay. Dia niteny izy hoe namanay fahaenao sa namany fahavalonay? Mahaliana tokoa fa ilay mpiady izay tsy iza fa ny tompo mihitsy dia tsy miady antokon'iza na iza, fa mametraka ny tenany ambonin'ny mponina rehetra, ambonin'ny tany ny filazana. Antsotra manao hoe izao dia komandiny miaramilan'iza, miaramilan'i Jehova. Andriamanitra zany tsy mba mitanila ka hoe iretsy ihany no valiako na retsy ihany no henoko. Rehefa fantany Josoa tsara hoe aiza no iantsampy, dia niantsampy tamin'ilay ray be fitiavana izy, dia tonga dia ilay komandiny miaramilan'i Jehova mihitsy no tonga teo. Raha jerentsika ny tantara ao amin'ny Josoa 5:4. Nampatsivon'i Jehova ny Josoa zany teo amin'ity tantara ity, tahaka ny efa nataony tamin'ny Mosesy taona maro lasa zay, fa ny tany izay ijoron'i Josoa dia masina ankehitriny. Ary tamin'izay fotoan'izay dia gako Josoa ka dia niankoaka tamin'ny tany avy hatrany izy dia nivavaka izy. Teto zany Josoa dia tsy hoe tonga dia tamy izy hoe Andriamanitra reto ny planinako reto dia ahoana ny eritreritrao mahakasika an'ireto. Tsy nanantona ny Jehova niaraka tamin'ny planiny izy zany hoe zao ny andravahantsika ny Jeriko. Tsy nangataka fankatoavana na fankasitrahana tamin'ny afo izy. Tea fantatra fotsiny izy hoe inona ny sitraponao Jehova ao, inona. Satria dia niankohaka tamin'ny tany izy tamin'ny mponoana tamin'izay fotoan'izay, tamin'ny mpanajana. Dia zao no teneniny hoe manaiky ny baikonao o Josoa. Inona ny lazainao amin'ny mpanomponao? Inona ny lazainao amiko? Vonina ve ianao? Inona ny tianao ataon'i Jesosy amin'ny fiainanao? Manatona azy. Aza miaraka amin'ny planina benao fa manatona azy amin'ny mpitiavana. Manatona azy amin'ny fonao efa vonina ny atolotra azy tanteraka io. Impiry moa isika no manantona ny tompo miaraka amin'ny drafitra efa nomantsika tokoa? Na lisitry ny fangatantsika na hevitra ny amin'ny fomba hanatanterahana iraka iray izay antenaintsika fa ankasitrahan'Andriamanitra? Mahalana no iankoafantsika eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fanajana tanteraka tahaka nataon'i Josoa teto. Sy ny faneketsika izay rehetra mety ho baikony raha miteny antsika izy hoe izao no tanterao. Dia indraindray isika vao miteny hoe ka zao ange, sao dia mba zao e. Indraindray isika dia tsy te hanaiky mihitsy ara. Saingy tsarovy fa vao maika tsy araka ny mahazatra ny zavatra iseho. Satria rehefa nanao an'izay Josoa, rehefa nivavaka i Josoa, dia Andriamanitra indray zany zao ny nanolotra tetikady, nanome fahiratan-tsaina ho an'ny olombelona. Ary tamin'izay fotoan'izay dia zavatra hafa no nasain'Andriamanitra nataon'i Josoa. Nasainy nandeha nanodidina ny tanàna ny Jeriko ireo vahoaka ireo tamin'ny pahanginana. Mandeha isan'andro i Josoa sy miaramila rehetra, nandritra ny 9 andro ary dia niverina tany an-tobo fotsiny ny miaramila rehefa avy eo nanao diabetokany. Zay no nasain'Andriamanitra tao. Nangina dia nanatanteraka ny zavatra nasainy nitanterahana. Indraindray ianao dia misy fotoana ianao te hiaotra zany hoe inona koa ny dikan'izao e? Aiza koa izao ny valin'izao? Fa teto nandritra ny 9 andro, nangina, niodidina ny Jeriko miaraka amin'ny miaramila, ny vahoaka rehetra dia miverina any an-tobo fotsiny rehefa avy eo.
rehefa nanoy ny aino an Jehovah Josoa dia to hafahafa tokoa ny toromarika ho amin'ny andro faha-7 satria dia izao no voalaza ao amin'ny Josoa 9:4 sy 5, Josoa 9:4 sy 5 hoe ho didino impito ny tanàna ary aoka ny mpisorona samy hitsoka ny anjomara ary rehefa manao feo lavareny ny anjomara mafy renareo dia hanakora mafy ny olona rehetra ka dia hirodana amin'izay ny manda ny tanàna ary hiakatra samy hisotra ho amin'izay hitsiny avy ny olona rehetra. Zay ilay baiko zay ny andro faha-7 dia hiodidina impito ny tanàna ary dia hitsoka ilay trompetra rehefa le mandavana amin'izay le fitsovana ilay trompetra dia hiorakoraka ny olona rehetrarehetra ary rehefa avy eo dia hirodana ilay manda. Ahoana no mety ho nasetrinao ireo toromarika ireo? Mety nisy angamba hoe eritreritra hoe toro lalana feno fanesoana re zany. Mety misy mieritreritra hoe tsy andresy lahatra ny oloko anao zavatra toy izany mihitsy mihezan'ny olona eo eto ny Baiboly dia milaza amintsika amin'ny teny fohy ny fomba namaliany Josoa izany baikon'Andriamanitra izany. Izao no voalaza ao amin'ny Josoa 5:15 tapany faharoa hoe dia nataony Josoa izany. Zay dia nataony Josoa zany. Mazava ho azy fa araka izay nambaran'Andriamanitra azy mialoha ny vokany izay efa notenenin'Andriamanitra azy dia nirodana amin'ny mandan'i Jeriko, niditra tao an-tanàna ny lehilahy amin'ny Israely dia nandringana ny mponina tao dia tonga tanteraka ny tenin'i Jehovah no valiany soa ny finoany Josoa sy ny fankatoavany. Ankehitriny raha tianao ny anao an'izany fanandraman'i Josoa zany ho zava-misy marina eo amin'ny fiainanao dia izao mihaino ny feon'i Jehovah, manaova fanandramana miaraka amin'i Jehovah ary tanterao ny zavatra izay teneniny aminao. Dia ho hitanao fa izy zavatra izay tsy takatry ny sainao ho ataon'i Jehovah eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao. Mivavaka zany no dravitry ny lanitra ho amin'ny fahombiazantsika, tsy misy ankoatr'izay. Manosika an'Andriamanitra anao zavatra mivavaka avy amin'ny fo feno filana sy finoana. Andeha isika hianatra ny fomba vavaka. Aoka isika hivavaka mihoatra noho ny taloha. Aoka isika hanantena zava-dehibe avy amin'ilay Andriamanitsika feno fangorahana sy famotrampo. Andao hivavaka isika. Andao hivavaka ampinoana ary avelao ho adidin'Andriamanitra ny vokatra rehetra. An'Andriamanitra io raha matoky ianao dia tena hiditra an-tsehatra izy ary eny amin'ny voninahiny. Tsy ho ela. Ary tena tsy ho ela raha vavy, tsy ho ela raha nadahy. Ny vavaka ataontsika amin'Andriamanitra izay hitantsika amin'ny alalan'ny ataontsika amin'ny alalan'ny maso ny finoantsika ankehitriny dia ho tonga fiderana an'Andriamanitra izay ho hitantsika mifanatitra tava amintsika mandritra ny mandrakizay. Ary izao ny teny hamaranana izao fiarahantsika izao ao amin'ny Deutéronomie 5:24. Deutéronomie 5:24 hoe Indro efa nampahitany Jehovah Andriamanitsika ny voninahiny sy ny fahalebiazany isika ary efa rentsika ny feony avy tao amin'ny afo. Toa efa hitantsika androany fa Andriamanitra miteny amin'ny olona nefa velona ihany isika. Te-haneo ny voninahiny eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Tia tompo isika hanao fanandramana manokana eo amin'ny fiarahana aminy. Ary tsarovy fa rehefa renao izay feo-pitiavana miteny aminao, mandidy anao,
maniraka anao izay dia ho hitanao ny lalana izay anokafany tompo andehananao, ny lalana izay nytiany tompo alehanao. Hitanao ny asa soa izay nataony Jesosy rehetra teo amin'ny fiainany izay tiany ho tohizanao ankehitriny. Ho hitanao ny fanandramana am-bavaka nataony Jesosy niaraka tamin'ilay ray be fitiavana, satria na teo amin'ny hazo fijaliana ary izy dia mbola mipolotra ny vavaka, satria efa fatany fa tsy maintsy mandresy izy, satria tafaray amin'ilay ray be fitiavana. Zasenao ihany koa raha manao fanandramana manokana isika ny amin'ny firaisana amin'ilay ray be fitiavana dia azo antoka ny fandresentsika. Koa ny tompony hitahanao sy ny ankohonanao, tsy maintsy mandresy miaraka amin'ny Jesosy ianao sy ny zanakao. Ny tompony hitahany fitadiavanao amin'ity enemany ity dia izy no hitari-dalana anao amin'ny zavatra rehetra izay mikasainao, fa izao ho etoa ao amin'ny zavatra rehetra dia ho hitanao fa izy ny anokatra ny varavarana izay efa miandry ho anao ny fitahiana rehetra ny lanitra. Amen. Andriamanitra rainay tsara fo masina indrindra ny an-danitra, atolotra ho anao rerany dera, ny laza, ny saotra, ny voninahitra mandrakizay. Tena resy lahatra izahay Jesosy eo, fa mananay hevitra heverina anay tokoa ianao. Manana fomba tsy takatry ny saina hanafahana anay amin'ny gejany izao fiainana izao izay mahatonga anay rotoroto, mahatonga anay tsy hanana fotoana milamina hivavahana fa dia atao maikamaika, vetivety. Jesosy io, hampianaro izay Jesosy hivavaka, handany fotoana maharitra amin'ny firaisana aminao. Hampianaro izay mba hametraka tsangam-bato isan'andro ao am-pondro, ao an-tsainy sy ao am-pondro zanaka ireo. Ary hanoratra ho tantara ny fitahiana ny raisinay niaraka taminao. Misaotra manokana ny amin'ireny fanandramana mahafinaritra ireny Jesosy, satria tena tsapanay, azonay antoka ny fiarahanay, ny fisakambinanao anay. Fa aokary amin'izao sisa izao, hijoro fa volombelona ao anao izahay. Hijoro fa tena velona ianao, mitantana anay ianao, ary mbola miaino ny fitalaonay mandrakariva ianao. Koa handalo enemana vaovao indray izay, ny fitahianao ania ho aminay tsiraray avy. Ny fanahinao masina avy ao amin'ny hevitra masina indrindra anie, hanilo sy hanazava amin'ny fisainanay, ka hifikitra aminao mandrakariva izahay. Hifikitra amin'ny teny fikasanao izahay, hizara ny teny fikasanao amin'ny hafa izahay, ary hitondra ny hafa eo tongotra ao Jesosy. Amin'ny andranao Jesosy Kristy eo, no irina saingatahana sy ny vavaka izany